Lafombavaoafa kosa indray dia manoloana ny fivoarany raharaham-pirenena nisy ny afatra nentin'ny filohan'ny Monseigneur Ranarivelo Samuel John filohan'ny Eglise Episcopale Malagasy no sady mpitarika ny FFKM. Ity ray aman-dreny ara-panahy ity izay miantso fitoniana ao anatin'izao fiomanana makany amin'ny fifidianana izao. Fa na dia diny vola ravoavy sy tsy rakotarson atrany. Topy fidianana ny taona 2023 ary miantso ny Malagasy hotony ahafahana manatanteraka fifidianana ao anatin'ny filaminana sy fahamarinana i Monseigneur Ranarivelo Samuel John filohan'ny Eglizy Episkopaly Malagasy no sady mpitarika ny FFKM. Nosoritana ity lehiben'ny fiangonana anglikana ity fa ilaina ny fandraisana andraikitry ny Malagasy ao anatin'ny fiatrehana ny fifidianana izay. Taona hiatrehana ditsy andraikitra be dehibe ity taona ity. Topy fitianana indrindrindrindra izay mametraka antsika vahoaka Malagasy isa manambara tonga ny rehetrehetra hatrany mpitondra hatrany vahoaka rehetra izay rehetra matsiaro fa manandraika eto amin'ny tanindrazana dia ao anatin'izany indrindra no hiatrehana zavatra maro ka dia eto am-piandohana dia tiana ny anao antso sahaty hoe samy maniry mba te irindra sy ilamina ary ahita vokatra tsara ao anatin'izany tsika mianakavy. Ny antso fiangona zay fa nahely hatramin'izay dia ny hoe manamafy ny fandraisana andraikitry ny vahoaka kristianina indrindrindrindra ary amafisina moa zany mamivoaka Malagasy manontolo. Eo amin'ireo dingana samihafa rehetra ho fanomanana sy ny fiatrehana izany fifidianana izany ary indrindra sahijoro andalan'izay antsony hoe fahamarinana izay satria famarina manatra firenena ny tenin'Andriamanitra dia ny mirary antsika rehetra mba hitony sy irindra ao anatin'izany satria eno etserokomo ny hevitra samihafa tsy fitokevitra ny fandroitakevitra isan-karazany nefa tsy maninona zany fa areny izany rehefa hay mirindra ao anatiny ka dia zay no antso mba hiadana ny vahoaka Malagasy dia miankina amin'izay safidy mazava raisintsika izay. Nanamea fihany koa ny filohan'ny FFKM fa ilaina ny fifampiresahana ary miantso ny tokony ampianana ny fiantsiana eo amin'ny samy Malagasy i Monseigneur Ranarivelo Samuel John. Ny antso dia tokana ary ao anatin'ilay kadre fetrany hoe kadre efa izay efa napetraka ny FFKM misy toetsaina tiana ambolena ao anatin'ireny. Misy fihetsika fomba fifandraisana tokony ho apetraka ao anatin'izany ary amafisin'ny FFKM foana ny hoe aleo iverina anymboarano tsika samy andinika ny amin'ny hoe inona andraikitry ny tsirairay ao anatin'izany ny atoko politika ny eo amin'ny fitondrana ny ivelan'ny fitondrana ny fiarahamonim-pirenena ny vahoaka isanambara tonga ny any koa dia samy manana izay andraikitra izay ka dia ny antso dia tsotra hoe zava-dehibe ny fifampiresahana ny endrika ifampiresahana azo diniana foana zany ny votoatin'ny heve zavatra ho resahana azo resahana foana zany fa angamba tokony ahena ihany koa ny resaka fifandroritana amin'ny hoe fifampiantsina na ny teny isan-karazany zay verina fa hiteraka korontana. Marina fa vanim-potoana misotra mankany fifidianana antsika izao a fa hivery fa ao anatin'izany indrindra koa no ilaina fahaizana maneo izay hoe olona ho ray aman-dreny pirenena n'iza n'iza ho lany eo ariana tokony hipetraka sahady izany ankehitriny. Omalino ny aona ary ny arahaba ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina noho ny fahatongavan'ny taombaovao 2023 ny filohan'ny fiangonana misa efatra ao anatin'ny FFKM. Marina fa ny alahady 24 janoary 2023 no anatanterana ny famindrapahefana eo amin'ny Monseigneur Ranarivelo Samuel John sy pastera Irako Andriamasoa Ami izay hitarika indray ny FFKM.